Haiko nareo fa efa matory daholo amin'izao fa za tsy maintsy manao live. Allez, bonsoir les nobles. Vetivety ihany tsika a. Tsy elaela, tsy ela tsika satria za ko efa te hatory nareo dia za konko efa taraiky be. Eto tsisy mi-lâcher zany eto. Matoa mamaly olona adala, mandany andro mamaly olona adala, za efa natao adala, dia accepter-ko izay zavatra lazaina anahy adala izay aloha pour le moment, dia za koa tsy hangina. Fa ny zavatra tiako tenenina vetivety an, miarahaba antsika rehetra amin'izay aloha arany. J'ai pris ma place dans la vie de grâce Tsy manaiky lembenana, tsy manaiky lembenana an, tsy maintsy miady tsika. N'iza n'iza hanao démenti, n'iza n'iza hi se justifier par le réseau, moi je suis là et je suis toujours prête à vous répondre. Asivy kara fa misy devoly be indray iny tonga iny. Dévouer l'enfer. Za tsy matahotra Jesam a! Mazava, lainga afafy amin'ny Malagasy angaha vita mora? Oh Jésus, tu Inona no idiranao amin'izay zanako any e? Aza idiranao ny zanako, tsy problème anao zany. De toute façon, tu es bannir. Allez, dégage. Oust. Zao an, ity ny publication nataoko an. Io. Ao anatin'ny phrase hoe aiza ny dircab ministère ny fitsarana inona no tsy azon'i Fanirisoa amin'io question si simple et une réponse si facile. Dia namaly ny dircab tena izy androany. Iza le dircab any Dubaï misandoka misandoka andraikitra arany? Teneno iza? Satria izao misy io olona io any, misy io any, teneno iza le dircab any Dubaï misandoka andraikitra fa le original zany iny niteny iny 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 iny. Zay aza rirarira a! Zay aza rirarira a! Satria ve hoe Miteny iny rangahy iny fa hoe mandeha ny zao zao zao, lany fotoana manao an'izao ato anaty Facebook, mandany fotoana manao an'izao. Oui, tsy maintsy mandany fotoana fa satria nareo efa tsy efa tsy clair depuis depuis nareo teo rangahy ty a. Mazava aminao zay dircab? Satria tsy maintsy mitady ny marina izay. Satria nareo efa tsy clean nandalo teo depuis depuis que Fanirisoa teo. Rehefa tsy mahazaka an'izay aho dia za aza atao adaladala satria koa mbola tsy voaporofonareo aho hoe adala. Asaivo ny porofonareo koa hoe za adala. Za tsy manaiky lembenana amin'ny zavatra ataonareo, kapokapohako mihitsy ity table-ko ity. Iza ary le mpisandoka andraikitra any any tavela miaraka amin'i Ra Lucien sy Mickaël any? Le Mickaël an, le lehilahy any La Réunion mahazo IST tato Madagasikara sy tafaverina aty ao Madagasikara. Iza? Iza zany le tena dircab faux fosika misandoka andraikitra any? Iza? Satria le original ao an-toerana. De hoe hikombona ny vavanay ve? Tsy mampikombona ny vavako. Iza miteny, iza miasa saina ny zanako? Tsisy mila miasa saina ny zanako. Mazava? Vonona aho eto mi-affronter ny zavatra atao tenisany. Faharoa manarakaraka an'izay, tsy ho lava resaka hoa za eto satria efa alina ny andro, za taraiky vao eo za vao niditry ny trano avy niasa. Faharoa manarakaraka an'izay, vita izay dircab izay a! Averiko indray, iza le dircab misandoka andraikitra fosika any fa misy any! Ho abridana eto ange hoa plus tard e! Ary iza miteny hoe asivo porofo asivo porofo dia mieritreritra ve tenisany hi-satisfaire tenisany a! Asiako porofo eto amin'ity facebook ity! Allez va se debrouiller ailleurs, any mitady porofo fa tsy aty aminà! Porofo zany! Mbola ho avy zany plus tard fa tsy eto amin'ny réseaux sociaux ny etaleko porofo. Mazava? Ho an'ireto compte compte fake reto bloqué an fa tadidio fa masqué dans mes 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 commentaires dans mes publications. Tandremo an! Tandremo ny compte compte fake an! Fa za aty andafy afaka mijery rehetra rehetra hoe iza avy ireo compte fake avy amin'iza ireo avy amin'iza. Tandremo an! Raha marina dia miseho hova ohatrinà zao dia tsy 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 manompanopa dia mi-discute calmement et gentiment fa za tsy hanaiky lembenana na hiteny injato ao ministera ao ary nareo tsy rarahako za tsy hanaiky an'izany ohatrin'ny Fanirisoa Fanirisoa nge taty tsy mikaona mihitsy ny vava na amin'ny minuit ary e azonareo Valy fingika fingaka valy mifetaka daka. Ohatry ny mpamosavy milevina amoron-dalana io ka matatesa valy kitsaka. Ity zavatra anankiray ity an, fanontaniako anareo ao ambonimbony ao, isaky ny ministera, fa maninona izany ireo gasy ireo na aty aminà mandefa ireo olona ireo, malagasy ireo mandefa message mitaraina? Apetrako aminareo izay fanontaniana izay, maninona izy no aty aminà no mitaraina? Satria nareo tsy miheno, satria nareo tsy azony antoka, satria nareo mila miliara surtout ao amin'ny fitsarana ao an, rehefa hoe ity mahantra tsy azahoana miliara dia tsy rarahina. Be dia be ny zavatra ao anatin'io ministeran'ny fitsarana io, tsy ataon'io Fanirisoa io mihitsy ny dossier an'olona raha tsy miady varotra miliara. Zany fitarainana azoko aty daholo. Maninona izany no mbola tsy avoakako? Matahotra le olona satria efa face à face taminareo sy procureur narindra. Sao dia ho gadrainareo. Mbola ho apoakako izany amin'ny fotoanany. Dia izany no eritreretina fa hampanginana ahy eto? Tsy mamingina eto izany aho. Tsisy tahina mangina izany eto. Satria tsy izany ny fanarahana tamin'ny tolona. Mazava? Momba ny Anthelme, sokafy tsara ny sofinao ry Anthelme. Inona ny dianao tany Tamatave tamin'ny 31 décembre? Momba le conteneur. Momba ny amin'ny intervention ataonao any. Tantarao kely anao anaty page-nao ao inona ny dianao 31 décembre, inona ny niseho tamin'ny 31 décembre 2025 tany Tamatave. Misy fotoana ry Anthelme zavatra ho teneniko an'izay zavatra izay fa za aza intimider-nao anaty message a, za aza anaovanao sarim-bavy a, any anaty commentaire ny olona lelafinao. Firy nareo contre anah rery? Firy? Firy nareo contre anah rery? Za vehivavy kely ty. Contre anah daholo satria abaribariko tsara mihitsy ny marina e. Mazava? Tohizo ihany, tohizo ihany, tohizo ihany fa mbola be dia be ato. Zavatra ataony Anthelme, araka ny zavatra henoko, dia manao intervention sandaina vola. Dia lazaiko fa tsisy resaka cinq milliards indray tao. Inona ny zavatra niseho tamin'ny 31 hoa? Azavao aminahako. Haingana! Resaka bois de rose moa efa nifoanan'i i Andry Rajoelina tamin'ny 2019 ny famoahana bois de rose. Io naverinareo tamin'ny 16 16 février io indray ny fanondranana bois de rose. Et Anthelme mihitsy no misekoseko ao anatiny satria efa zatra mpanao. Hum. Salut daholo aloha nareo e, oui Willy a! Ato tsika, ah za tsy miala amin'ireo zany e, même 15 minutes 20 minutes et je sais très bien que je suis très en retard là, mais za tsy hiala amin'ireo zany aho e, tant que j'ai encore le temps, tant que j'ai encore l'énergie, tant que j'ai encore j'ai envie de za eto. Tsika tsy miala amin'ireo zany satria vao deux mois, trois mois, quatre mois dia efa milliardaire daholo izy rehetra rehetra donc tsy mi-accepter an'izany tsika. Raha mba ohatra ka nisy ary le zavatra hoe narahana le ni-greven'ny Gen Z, ni-greven'ny Lily sy ry Baba mody soit disant nitarika ny tolona hoe jiro sy rano. Fa tsy misotro rano-potaka ve nareo amin'izao e? An? Misotro rano-potaka nareo, tsy tonga ny jironareo raha tsy cinq jours, tsy tonga ny ranonareo raha tsy amin'ny iray maraina dia mitete ohatra même na ataoko ary hoe ny ny ivon'ny zanakareo mety mbola mandeha kokoa noho le rano mitsilopilopy amin'ny roa maraina. Inona ny zavatra mety hitrangan'izany zavatra rehetra izany? Tsy fahasalamana. Inona le tsy fahasalamana? Tsy fahampiana torimaso ara-dalàna satria tsy maintsy hifoha amin'ny iray maraina hoe nandeha ny rano. Mandry tsy lavo loha, manao réveil mihitsy fa hoe handeha ny rano. Miandry eo adiny dimy. Asiana contenant be dia be eo na zinga ary angamba na angonina ny bouteille eau vive fa hoe handeha ny rano. Nefa mitsolopilopy. Ao anatin'izany ny santé, nefa tsy maintsy mbola hifoha amin'ny efatra maraina amin'ny dimy maraina hamonjy asa aman-draharaha rahampitso. Dommage daholo ny anaran'izany rehetra rehetra izany. Dommage ny anaran'izany rehetra rehetra izany. Tsy tsapanareo fanjakana izany. Ary izany anisany a, mampatsiela velona ny olona raha cumulé ao anatin'ny tsy fahampiana torimaso sy tebiteby lava, stress lava ny olona. Sache joue. Sache joue zany zavatra rehetra zany amin'ny fiainana andavanandro. Zay no mahatonga anah sarotiny. Olombelona ireo. Nareo anie mipetraka any amin'ny tranon'ny karana e. Nareo anie mipetraka any an-tranon-dry ry zao karana rehetra rehetra zao e. Misy piscine, misy ninina, misy garde du corps, misy rehetra rehetra, misy cuisinier, misy nininina. Tonga nareo dia mandro misasa vody dia tonga dia matory, misasa vody amin'ny rano madio, misotro rano amin'ny amin'ny eau minérale fa tsy atao akory ary angamba hoe eau de robinet satria nareo tsy sahy. Mety hoe misy vovo nareo dia asiana an'le le zavatra iny ahafahana mi-pompe an'le rano ohatra on sait je sais pas fa sur et certaine tsy hisotro rano maloto nareo. Tsy hisotro rano maloto izany Fanirisoa izany, izany PRRM izany, izany. Tsy hisotro rano maloto izany. Là actuellement, nareo misotro rano maloto, mareo misotro ranom-potaka. Misy mitaraina ato, adiny amin'ny valo maty ny jirony, tsy miverina raha tsy 23 heures. Le i Lily de i Baba de le Clémence mody ny sary nitondra nitondra bidon ahafahana manao coup d'etat. Zahay taty moa zany de efa tsy fantatro intsony hoe inona zany inona zany manipuler. Resaka dircab hoy za mbola averiko ihany a. Fanontaniana clair et net ny zavatra nanontaniako a. Inona ny phrase tsy fantatr'i Fanirisoa ao anatin'le hoe aiza ny dircab? Le dircab ça existe an, averiko indray fa misy dircab tena faux a, de misy dircab tena izy, de le tena izy zany iny nanao fanambarana teo iny, mbola diso koa ary izy fa lazainy fa cinq un mois izy an tsy mivoaka an'i Madagasikara, nefa le cinq zareo no tany Maurice ary nody le huit, nous sommes là le cinq. Donc iza le dircab, iza le any Maurice, iza, iza, iza. Misy le izy, misy le izy. Saingy merci beaucoup aloha le monsieur nandany fotoana namaly olona adala. Zay. Satria lazaina fa adala nefa mbola nandaniana fotoana namaly olona adala. Dia misaotra betsaka namaly enah. Tsisy fisaorana, tsisy zavatra ataoko afa-tsy fisaorana. Amin'izay koa madio e! Amin'izay tsika mifankaheno tsara hoe ok, neno anah neno an'i Tahiana izahay dia namaly. Fa tsy raisina en sens hafa koa hoe fausse information io tout ça, moi je m'en fiche complètement, fausse information ou quoi? Ohatry ny ataonareo an'ireo vahoaka ireo, manao fausse information, manao fausse action nareo, milaza hamerina an'i Ravatomanga nareo en en deux mois ou trois mois, ny cinq milliards de dollars, alors tsy vitanareo le izy, zany koa natao hoe fausse action zany ataonareo zany, fausse andraikitra, lazainareo fa d'ici fin d'année 2025 nareo hamerina an'i Rajoelina atao arrêt mandat d'arrêt international, amizay le ministre de la justice tafiteny mi-défi an'i Jesosy mihitsy hoe même na Jesosy ary tsy afaka mi-intervenir amin'ny fanasamborako an'i Rajoelina. Aiza? Fampanantenana koa poakaty. Zany zavatra rehetra zany mbola lombolombo noho ny zavatra teneniko anareo zao satria za tsy maintsy manao an'izao zavatra rehetra rehetra zao a afahana miteny anareo marina ohatrin'io amizay io zavatra tedaviko kanefa par contre misy le dircab fa dircab misandoka andraikitra iza le any tavela any iza miaraka any ra Lucien Rabema izy ty Rabe iza ny anarany teo Rabearimanana any iza za aza adaladalainareo a na io ministre de la justice io isan'andro io tsy maintsy any andeha hanao dementi anareo jereo anie ny laingany tamin'ireny omaly ireny e mandainga en plus mbola miseho mi-traiter anah ihany zany za za zany za a lazaina adala Nefa mamaly olona adala. Ampirisihana ny compte fake. Tsy azoko zany hoe tsisy varany zany hoe inona zany nampikoropaka ndry tao omaly raha nanao tsara ndry ry Fanirisoa tam minuit ohatran'izao minuit à Madagasikara nanao an'iny publication longue be iny. Inona zany le tena atao anatin'ny sain-dry? De eo mipetraka le fanontaniana hoe, eo le mipetraka le expression hoe qui s'excuse s'accuse. Jereo ny définition an'izay. Inona signification an'izay zavatra zay? Olona manao ny ratsy ihany ki mana ny dikan'izany amin'ny teny gasy a. Mazava? Manipuler malagasy ndry satria tsy zakandry le marina noteneniko teto omaly sauf le hoe dircab averiko ndray le dircab misy dircab misandoka andraikitra any iza le any tavela any fa iny zany le vrai iny iny le monsieur teo iny zany le vrai sao de mieritreritra hoe tsy hanao any anaty metro aho tena mangididy ny tongotro moi je j'ai hâte d'etre chez moi. Afahako manao an'izao live zao aminareo même hoy za hoe si c'est en retard c'est pas grave vaut mieux en retard que jamais ataoko foana ity hoa na 20 ara mijery anah eo alors nareo mbola misy 200 300 eto mijery anah cœur sur vous merci beaucoup satria intéressé nareo amle raharaham-pirenena ao koa moa mpitsikilo mpitsikilo ataovy tonga any ataovy tonga any ato izy mijery any compte fake ato mihitsy ndry Ohatry ny nataon-dry omaly. Hum. Zay mikasika an'iny dircab iny a. Fanontaniana e simple et clair a. Napetrako omaly a. Napetrako androany a. Mazava iny. Fa iza le tena dircab lasa any nanao fausse fausse andraikitra? Iza? Misy any. Fa le tena izy zany io. De hoe hangina ve za? Tsy mampangina anah a! Ny dementi. Fa raha ohatra hoa ka hoe tsy gobogoboin'ny marina tamin'ireny live-ko ireny omaly de tsy nanao publication akory. Vao une fois zay ndry manao publication après ny après ny déclaration-ko ato na ny live-ko ato na ny publication-ko, ao raha zay. Ataovy mininona amin'ny fiainan-dry manontolo ndry raha ohatra ka tena tsy nandray vola tamin'ny karana arany. Minina mininn ndry. Satria nge ny zavatra rehetra rehetra takin-dry preuve e. Nefa hita amin'ny fi- amin'ny changement amin'ny fiainan-dry rehetra rehetra e. Manodidina an-dry rehetra rehetra mahay an'le izy. Manodidina an-dry rehetra rehetra mahay an'le afera. Reo no mi-devoiler ny afera. De toute façon akia Fanirisoa, ambany lanitra ndry miaina fa tsy ambanin'ny tany. Tonga de retraretra visible daholo. Mpamosavy mandeha alina ary akia misy mahita lazaiko an-dry zany. Mazava ndry zay. Fa ny hafetsen-dry fotsiny an, possible ireo zavatra ireo soratan-dry amin'ny olon-kafa. Fa efa fantatra anay konkoa iza avy le manodidina. Fa tandremo mitsoaka fotsiny. Tandremo mitsoaka fotsiny. Tsy de le fitsarana, za niteny an-dry hoe tsy tia tanindrazana any, tsy tia tanindrazana ko avelako ny zanako ato amin'ny firy maraina, amin'ny firy amin'ny firy, tokony zahako maka kaina kely eto de andeha manaraka an-dry any République, manaraka an-dry ary Bastille, manaraka an-dry partout, manaraka an-dry amin'ny fetin'ny 26 juin, tsy tia tanindrazana. Inona ny antony tsy tiako tanindrazana? Izao ataoko amin'ny 22 heures à 21 heures izao ve dia tsy tia tanindrazana? Izao zavatra ataoko izao? Raha tian-dry ho fantatra izany bebeako sy dadabeako izany ary makis tahiringiriny ary mitolona foana. Ao anatiko ny rany. Za eto miady hatramin'ny farany amin'ny tanindrazako. Ohatran-dry zareo mivady. Zay nitsofana mozika rehefa maty tolorana chevalier de l'ordre national. Et moi je suis là encore. Fa tsisy hoe tsy tia tanindrazana, tsy tia tanindrazana ako andeha tomanindry ety hoe on va faire la jalousie Tahina, andao tsika hanao, andao tsika zao. Za zany mampime anah amin'iny zany hoe tsy tsy namany hono ah, tsy namany ahoana? Nga moa ny namana voaterina amin'ny manta sy ny masaka? Inona koa ny andeha tonatonanako any amin-dry? Fa le namana ato amin'ny Facebook fotsiny hono fa tsy namana angaha zany? Tsy namana angaha zany? Dia rehefa tokoa tokoa dia io io a le Pierre io e ah merci 317 nareo le Pierre io e tsy maneno tsy maneno intelo akory ny akoho dia andà izy traitre ny anaran'izany traitre inona akia ny raharahiako na naman-dry na tsy naman-dry fa ny zavatra fantatro aloha dia izay Cynthia na Cynthia ange iny témoin e Zay ny resaka momba an'iny. Mbola ho avy ny fotoana hiresahana momba an'ity Anthelme ity. Ataovy valio Anthelme dia ataovy tonga any koa inona ny zavatra niseho tany Tamatave teo amin'ny port ny 31 décembre. Zavatra tsy ampoizinareo ny zavatra andeha atao ho teneniko plus tard fa nisy resaka cinq milliards tao, un milliard d'ariary. Ohatran'izany zany ny fiainanao e, fiainan-dry zareo ao ze autotour-n'i Kiala Fanirisoa zany an, de tsy miresaka raha tsy grosse affaire zany, zay le zavatra, de io zavatra io tsy maintsy misy foana tambiny, de rehefa ohatra hoe tsy amena le tambiny an, de foutu le olona. Foutu le olona. Zay foana zany io, na tianareo na tsy tianareo. Raha ohatra hoe tsy naseho anareo dès le début anah de afaka nangina aho. Fa le zavatra tena hoe androany ataonareo na androany an, androany le zavatra ataonareo an de Androany le zavatra lazainareo ataon'ny troupe-n'i Rajoelina dia tohizanareo anefa le zavatra. Merci beaucoup Cynthia. Dia mikasika an'io conteneur io an, efa manomboka efa manomboka taitaitra le olona fa zay no teneniko anareo hoe matahotra ny procureur Narindra izy sady matahotra an'le Iza le iza le ao anatin'ny ao anatin'ny ao anatin'ny mpitondra ao? Iza Boto Boto Lala moa ny anarany teo sa Boto Sambatra? Boto Sambatra. Boto Sambatra sy Fanirisoa no ao anatin'le conteneur. Zay ny zavatra henoko aty. Mitsangana eto raha ohatra ka diso izany dia avy eo koa avototro hoe ok ara ny marina. Aingana, i Boto Sambatra, mitsangana eto ianao. PRRM, inona ny fepetra ho entinao a? Manoloana an'i Lucien Rabemarimanana tavela any Dubaï. Alefaso haingankaingana. Alefaso haingankaingana inona ny fepetra raisinareo? Inona ny dina alehan-tany satria déclaration a tsy natao a henon'ny vahoaka rehetra rehetra fa nandeha antsokosoko. Zao a, ny asan'Andriamanitra tsy natao hoe asan'Andriamanitra tenitenenina fotsiny. Ny asan'Andriamanitra zany atao a amin'ny fomba tsy takatry ny sainareo zany zavatra zany. Za tsy mpitory teny fa za lazainareo adala io a manan-tsaina lavitra noho nareo matoa nareo a maka mpanao gazety mamaly a ny olona adala. Hery lehibe ho anah zany. Matoa mamaly olona adala natao hoe ministre de la justice à minuit à Madagascar. Considéré ah zany. Lazaina fa tsy namana. Za traitena adala. Zao fotsiny, takiana ny preuve. Mba takiako preuve ary ndry hoe aiza ny mampadala anah. Zay fotsiny. Ankoatry ny identité-ko diffuser-na. Inona ny but? Hanala baraka anah? Non. Tsy hoe hanala baraka anah fotsiny fa hampirisihana ny malfaiteur handeha hamono anah. Za tsy matinareo zany. Za revo mbola tsy matin-dry Kotity tany Anosy Berville tam 2002 Kalachnikov efatra no eto am lohako, mandohalika 22 ans za tamzany. Tsy misy andro maha-maty anah am resaka politika. Lazaiko eto zay. Témoignage-ko zay zavatra zay. Témoignage-ko izay zavatra izay. Andro tsy nahafaty anah tamin'ny 2002 nikotrandry kotito tao Dar Salam Ambatoloaka, Kalachnikov efatra eto. Tsisy olona faty anah raha mbola marina marina. Antony ijoroako eto noho ny amin'ireo vahoaka mitaraina aminareo satria ny tolona mbola ao anatin'ny corruption izay an continuer ny ministre de la justice. Raha mafy ndry esory ao Madagascar reo oligarque reo raha mafy ndry zay fotsiny zay fotsiny teneniko andry zay esory ao Madagascar reo karana reo raha mafy ndry. Ahoana moa zany ny inoana ianareo? Nareo ange mpihavana daholo ny ao anatin'le gouvernement e! Et surtout ao anatin'le fiko le clan anareo resaka volamena. Ry Kofalida ya, ry zao, ry zao, ry zao. Mbola samy mandainga an, samy miteny devant TV cinq monde hoe ah tsy izao io fa miaro, miaro mihitsy satria miaro an'le tombotsoa kely ndry ndry fa tsy miaro ny tombotsoa an'le vahoaka niarahana nitolona taty. Izay no mahatonga anah mitsangana eto, na tia ndry na tsy tia ndry. Raha mbola manam-potoana hoa za eto foana. Rehefa reraka aho zay dia tsy hitanareo aho zay rehefa reraka. Za manko olombelona mba afaka reraka. Fa za koa raha reraka Tsy voatery hoe eto foana inona moa, tsy voatery hoe handeha eto aminareo eto, tsy adinoko nareo fa tsy maintsy miteny aho rehefa mbola misy voaray, misy zavatra voarayako aty hoe zao indray ange ny tao ry Tahiana e, zao indray ny tao. 412 nareo amin'izao 23 heures zao, alefa potenareo ny kara satria Zava-dehibe ho an'i Facebook le car mba tsisy tsisy signal nareo. Alefaso. Euh, ny zavatra resahako aminareo an, fa fahatelo izay zany, raiso aloha. Miandry kely tsika satria ny preuve rehetra hoa mbola miandry tsika amin'ny zavatra rehetra rehetra mikasika ny mikasika ny Asiana, banque Asiana. Banque Asiana zany an, dangereux be zany zavatra zany. Banque Asiana zany tena affaire d'Etat zany an, fa bloquer-n'i Fanirisoa. Mbola iriko koa io vazaha io a. I contact anah a de ohatry ny ahoana sy ohatry ny ahoana ny mandataire an'io banque asiana io fa io tonga de mille milliards io millions de de milliards io mbola ho avy zany zavatra zany aza taitra akia ho an'le alika kely ndry apprécie ndry hoe tonga de avoahin ny preuve hoe inona mais inona moa no tokony hi se per permi truc andreny hoe avoahin ny preuve de mieritreritra zany za fa hoe hiteny reny de ty ve ny preuve non Tsy avoakako tsy mi-satisfaire olona ohatran'ireny za. Mazava aminareo an'izay? Mazava aminareo an'izay ty lalao resaka karana oligarque ty? Haleto eo anatin'ny sainareo zany atao hoe karana oligarque zany. Fikambanan'olona ma- ao anatin'ny mafia zany. Jeune, jeune homme, entre 30 ans, 35 ans, izany ny diriger à Madagascar vao tsy mahay nareo. Miady anie reo zao hoe ho filoha e. Atao ze hi-bloquer-na an'i Ravalomanana. Atao ze hi-bloquer-na ny ekipan'i Andry Rajoelina. Za tsy mahita teny amin'ny HVM, inona ny ao ambadika. Aiza ny antoko politika rehetra? Hisy antoko politika ve plus tard andeha hividiana vato satria efa nahangona milliards dès que dès que maintenant zany? Satria fomba hoentina handresena daholo zany zavatra zany hoe vidiako ny vatonao fa andao ianao ataoko zao ataoko zao ataoko zao. Raha madio fo nareo ka matoky valeur avelao hiditra daholo ny antoko rehetra rehetra ze mbola lazainareo fa hoe zao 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 zao. Mbola lazaiko anareo eto tsy ampiatsara velatsihy fa raha mbola zany ADM zany dia any ampaladian'ny tim zany sy ny any ampaladian'ny orange. Reo tim sy orange reo no ao anatin'ny premier tour deuxième tour. Zany PRRR zany koa mbola savoir. Lazaiko anareo zany. Eo manko tsika mahita izy e. Fa maninona moa zany le firenena lazaina anedivana miala Rajoelina, miala po Rajoelina, de ankehitriny nareo mandova anle zavatra nefa? De za tsy manome tsiny anle olona taloha tsony fa efa afaka izy iny, là on ne plus retourner en arrière. Efa lasa izy. Fa hatreo ny ianao amin'izao fotoana izao. Hatreo ny ianao amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza ianao amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza ny firenenao amin'izao fotoana izao. Izy mianakavy nandeha jet privé, 109 personnes dans le jet privé, nofaina cinq milliards. Ny olona any Tamatave mampahontsy, mitomany ny tena, mivavaka am-piangonana hoe tahio ireo olona any Tamatave ireo. Rava trano, miaina anaty orana. Ô re olona! Ô re olona! Tsy mba olombelona ve nareo mahita an'ireo olona midradradradra any hopitaly? Aiza daholo le fanampiana dolara dolara be? Nisy valo angamba ny firenena nanampy an'i Madagasikara tamin'io nanao don. Aiza daholo? Fa maninona le olona nataonareo tafo lanitra de avy ny orana? Ao ny manana zanaka menamena, ao ny tera-bao, ao ny olona osa 83 ans, ao mipetraka anaty trano kisoa, ao mipetraka anaty toilette. Nareo menakavy mitondra hatramin'ireny hoe izy ty kalakely may vava tsisy saina nitora-bato ty fa hoe zaza mba anaranao ozy izy miantso an'i Ontiana Realy. Za tsy fiarovako an'i Ontiana Realy. Fa ny raisonnement an'i Entina Real no itenenako an-dry ry Kalasoa Valiha fa mila arahana ny tenin'olona fa tsy ndry zaza vao kely vao tsisy dikany ary amin'ity fitondrana inco reconnu tsy reconnu ity nandeha anaovanaovan-dry an'izay. Misekoseko nareo manao touriste aty manofa jet privé firy milliards nefa le vahoaka ao Tamatave potika sy rotika. Be dia be ny mitaraina an'izany ato matoa za tafiteny an'izany ato. Tsy henoinareo, tsy rarahianareo. Haiko tsara nareo fa misy mihaino anah amin'izao fotoana izao. Mihaino anah foana nareo de toute façon. Mihaino anah foana ary nareo tsy avelako izany nareo. Satria depuis nareo tonga teo mihitsy dia efa hafa ny ketrika anareo, monter nareo. Matoa iny Fanirisoa iny an, nataony ny invité tao amin'ny Johara Voajanahary, tamin'iny dia hoe Za nitabataba ery tamin'ilay premier ministre iny. Iza no mbola hitomany atsy ho atsy? Za ve? Za ve nitenenin'io Ravy Ravelo hoe mbola hitomany? Inona no tokony hampitomany anah? Tsy ny hanina tadaviny. Raha ohatra natao vahiny tao amin'ny Johara Voajanahary izy dia tena question piège le izy, ahoana izany ny teninao ta any le vidéo any, monter-n'olona le vidéo, hitanareo ny fibadibadiny, nankahala an'le PM izy tamin'ny voaloha, za tsy miara-miasa amin'ny olona ohatran'izao, Ravatomanga, olon-dRavatomanga, patati patata, any le vidéo mi-publier-ko ao, republier-ko ao le vidéo. Nanontanian'i Ravoajanahary amin'izay izy dia ahoana izany izao ianao dia mahita tenenina indray izy ao. Hoe ny olona tsy tsaraina amin'izao hozy izy fa zao zao zao. Izy ihany amin'io no mi-corriger ny tenany. Dia olona azo antoka ve ny olona ohatran'izany hozy izy nareo? Aty amiko indray izy dia avelao koa hiala any io PM io aloha ahongan'ny olona any satria izy te ho PM. PM amin'inona moa? Hiala ministre de la justice ditra PN tsy nanenganina eto daholo ve zay ry PRRM a! Mba tokony nareo tokony misaina fa aza ataonareo fitondrana akamakama le izy, androany nareo miady de rapitso nareo miombona. Zay tsy hanaiky an'izany. Nanenena tongotra aman-tanana, matoa izy tena nino be hoe fantatro fa tsy maintsy za ministre eo hozy izy. Mbola tany Maurice izy tamin'io a! Nisy CV be dia be ange miditra ministre e! Ahoana moa izy no tonga dia mi-se permettre fa tonga dia afaka miteny fa hoe za tsy fantatro fa tsy maintsy za no eo. Ha! Amin'ny maha vendrana anazy nefa izay zavatra izay. Jereo ilay vidéo e! Dikan'izay zavatra efa monté io par pièce par pièce io, izao avy ny ato dia izao avy ny panne dia izao avy ny ato, ny ao amin'ny intérieur dia izao avy dia izao avy dia izao avy. Za moa izany tsy haiko hoe iza le ramatoa be iny an, le Razanamahasoa iny. Fa za koa zany tonga de mi-chapeau an'iny an amin'ny resa iny zany natao hoe ody tsy miady tsy miady nefa kibay akelika ihany. Ary iny ramatoa iny zany tena hitanao hoe iny zany tonga de je le sens même pas dès le début iny ramatoa be iny. Azonareo? Fa iny zany no tena hoe tontine an'le Kofalidaya, le PRRM tonton neveu-ny, de hitanareo am'zany hoe le ol le le Fanirisoa nanome autorisation le Kofalidaya hoe hitory amin'ny alalan'ny ADM hitory an'le Ravatomanga. Hitanareo am'zay le pièce par pièce an'le izy e. De ahoana moa ny hanekenay fa hoe hiara-hiasa amin'ny mafia ndry nefa nanala mafia? Lazain-dry fa mafia Ravatomanga. Zao arao moa nareo sy Ravatomanga toa henonay hoe nareo mifampiresaka any ambadika any any. Hein? Tsy azoko mihitsy ny anie ny aferanareo mianakavy e. Fa zay tsy adalainareo. Za tsy adalainareo surtout za. Za zany inona koa ny manamany an'io ny tolona taiza koa. Ie ndana mijery an'le publication be dia be ao. Ao misy za koa mitolona be dia be ao ary miteny mihitsy aho. Ary niteniko tamin'izay hoe hanala an'ireo olona ireo zany nareo dia donc a mila zavatra mahafinaritra tonga eo. Fa raha tsy izany hiverina eto amin'ity toerana ity foana tsika hozy aho, hoy aho. Dia io za hitanareo eto io. Enao indray zany solo Fanirisoa ozy izy nareo za tsy solo Fanirisoa nareo zany atsimo sy avaratra zany zavatra zany. Nenahako ny marina marina foana. Za olona loyal. Rehefa zavatra hoe iny A iny ny tolomana taty dia A jusqu'à la fin. Ary za tsy hivadika amin'ny vahoaka zany. He hivadika amin'ny vahoaka fa iny aho fa tsy avelako iny efa tsy kitihako mihitsy ireo karana ireo a fa ataoko manao ze danin'ny kibonao. Firifiry ny olona mitaraina amin'ny resaka connexion koa ato. Io resaka connexion io. Manao résiliation ny olona dia lazaina fa 2025 dia nefa avy eo hitarina 2027. Zany atao hoe halatra be vava. Tantaraiko anareo fa zahay aty raha ohatra mijaly connexion an, fa tonga zay dia mahazo mega gratuit zay en entendant ny ny problème résolu amin'ny opérateur gratuit. Fa ny anareo sady efa alainy ny volanareo an, matimaty ny connexion anareo an, tsy mandeha araka an'izay laoniny. Iza no tsy mitaraina an'izany zavatra izany? Fitondrana fianakaviana mihitsy ry Davida. Na ny trano misy traboina ato Toamasina ange ry Tahiana ka tafo lanitra e. Jerenareo amin'izany. Aa mamparary fo mihitsy tena marina e. Tafo lanitra hono an, ny an'ity lasa ohatran'ireny hoe fampiadinanay aty ny zava-misy. Ny mpianatra universitaire rahampitso obligé mitsena an'izany président fanavaozana. Hitsena dia hanao tsy hay hoe inona ny ataony any, hitondra inona izy, tokony mitondra tôle be dia be izy omena an'ireo olona mitabataba tôle ireo. Marina mafy e! Soratan'io tery io. Zao fotsiny e! Zao fotsiny an! Rehefa ohatra nareo ka tsy tia hoe hitabatabaina ato amin'ity Facebook ity isan'andro isan'andro. Sady za konko ange araka ny tenareo ianao ve tsy leo e! Leo ihany aho. Fa ataoko ahoana ny fijery an'ireo olona vahoaka maro be ireo mitaraina ranom-potaka, tsy mandeha jiro, zany anefa ny tolomana tery de base, resaka jiro sy rano. Mbola tsy kaotiana ny santé, mbola tsy kaotiana ny PPN, mbola tsy kaotiana ny zavatra madinidinika eraka ny ny tokony ilain'ny vahoaka. Fa le droit tena hoe fondamental tena takian'ilay vahoaka mihitsy no mbola mbola négliger-nareo amin'izao fotoana izao a, misotro ranom-potaka ny olona, lazaiko fa foronina indray ireny ranom-potaka ireny. Fotana mahafaty e! Tena le izy zany an! Amizay le Fanirisoa de hoe mba matahora an'Andriamanitra ry Tahina a! Inona no tokony hitenenana anah zany? Nga mino an'Andriamanitra indray nefa avy nanevateva an'Andriamanitra? Hoe tsisy mahavita ny na Jesosy ara tsy afaka mi-intervenir anah amizao. Nga mino an'Andriamanitra indray? Nenay ny Andriamanitra ramatoa ty tsy ataonay fitaovana hanaovana ratsy a! Nenay zany Andriamanitra zany charité et amour fa tsy hoe egoisme na malfaiteur na fikambanana malfaiteur. Mazava hanakomana an'zany. Matahora an'Andriamanitra, matahotra an'Andriamanitra mihitsy izao vehivavy izao, matoa za mitabataba ato amin'ny zavatra ataonareo io. Mbola nareo ny andeha ndeha hanariko an'izany nareo, matahora nareo an'Andriamanitra, fa indry moa tsy mino an'izany. Zao fotsiny ary ny preuve ataoko anareo, raha mbola te hanao dementi indray ndry amin'ity ka ohatra ndry ka tsy atoro fa ve hanaova dementi dia zao, Fanirisoa za marary. Fa raha olona tena misy an'Andriamanitra ndry dia izao ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe andana mivavaka. Fa tsy hoe andana mandro amin'ny ranon-tsira. Inona no rarahiko an'izay ranon-tsira ndry any? Dia navaliko tamin-dry tamin'izay hoe za manana an'ilay gros sel amidy any amin'ny Sephora ilay manitra ireny. Dia angamba hoa je vais je vais me laver avec tout ça. Fa tsy hoe ndana olona mino an'Andriamanitra zany tonga dia ny réflexion voalohany vao hoe za hoa ohatran'ny marary hafahafa zany isaky manao Facebook dia hozy izy nataony hoe andana mandro an-drantsira olona mino an'Andriamanitra zany tsy mi-orienter anatin'ny zavatra ohatr'izany fa tonga dia hoe mamakia baiboly menoa tenin'Andriamanitra ndana mivavaka zay no olona atao hoe mino an'Andriamanitra dia manana namana tena zany ny torohevitrany Tsy miasa saina a, tsy idirako ze finoana iza n'iza n'iza. Fa le olona miseho miteny anah hoe mba matahora an'Andriamanitra no tiako ahitsy amin'izay zavatra zay hoe manao hypocrite. Satria mody miteny Andriamanitra indray mba hisarihana mpanaraka anazy. Tsisy voavakiko moa le zavatra lava be ao fa de ny captureko aho de pièce jointe-ko any amin'ny polisy indray iny lazaina za adala iny. Satria za mila preuve mihitsy amin'iny hoe inona ny anto. Aty andafy manko tsy azo atao miteniteny olona adaladala ohatran'izany raha tsisy tena hoe preuve. Interdit. Za no adalako za zany dia tsy ho alain'ny fanjakana ve ny zanako satria za adala? Manefa za mbola afaka mitaiza ny zanako. Za mbola afaka mitaiza zanak'olona. Za mbola afaka miasa et tout ça. Ko inona no mahatonga anazy miteny fa za adala? Dia manaraka konko ry compte fake menakavy le andevo keliny ireny. Ahoana no tsy ataoko hoe andevo? Andevo nareo matoa manaraka ny zavatra teneniny. Fantatra ange fa izy be compte fake e. Ka zay. Ho faranantsika ity an, fa za mbola hifoha maraina andeha hikarama rahampitso, hikarama an, hikarama volan'ny herim-po, ho volana mpikarakara antitra fa tsy volan'olona mpanao afera hoe alainy ity dia ohatrinona manao an'ity dia zao milliard ity dia rehefa tsy milliard dia adaboka. Miandry foana tsika amin'ny zavatra mety hitranga kelikely satria ny zavatra mety hitranga rehefa kelikely dia be dia be ny ampamoaka mety hisy fa miandry, miandry, miandry. Ny zavatra tiako tenenina fotsiny, le PRMRM zany mila mandinika tsara hoe iza io vehivavy io, iza io vehivavy io. Tsy mila an'io intsony, tsy mila an'io intsony, inona mbola itadiavanao a preuve? Jereo fotsiny ary sao mamaly olona adala. Loza mpiasanao fotsiny no mandeha mandeha manenjika Facebook fa tsy ny asa no ataony rehefa ohatra hoe ao indray zao an. Tsy hitany, tsy hitany indray zao ny atao satria efa foutu zany aloha le raha le efa foutu zany aloha le le hoe haka amin'ny bien mal acquis an'i i Ravatomanga. Dia efa foutu koa le hoe hampody an'i i Rajoelina. Dia inona indray ny zavatra ataony ao? Ah! Zao koa ny zavatra henoko, raha vao mbola resaka perquisition dia vao une fois izy ilay mamoaka hoe tsy tompon'andraikitra aho kony raha misy manao perquisition any aminareo, c'est elle qui est derrière tout ça, c'est elle hozy izy ilay olona. Dia manaova indray démenti haingana. Mais de toute façon, ndry ny premier responsable amin'ireny zavatra ireny. Dia izao koa, efa voavidiny koa izao ny antsasaka gendarme, izay ny henoko. Nareo gendarme aza manaiky ampiadian'olona ohatran'iny. Nareo atao hiaro ny vahoaka. Fa aza dia matim-bola satria nareo mbola hi, mbola, nareo mbola inona ity izy, hiteraka ho lehibe ny zanakareo any aoriana any. Sao mba zanakay nandeha hanavotra ny zanakareo any aoriana any. Tsy hainareo ny fandehan'ny fi, Fiodona ny fiainana. Fa aza dia tia vola re ry gendarme a, fa zany zao ny hainay. Olona nanao cagoule firy nandeha nisambotra an Raissa tao amin'ny Océan Tra tao Andraharo. Manana droit an'izany ve ry Kofalidaya sy ny troupe-ny? Izany hoe ny ity procureur Narindra ity an, tena salaka sy ravimbody ao anatin'ny afera rehetra rehetra ary fantatr'io procureur Narindra io daholo ny zavatra rehetra rehetra ary io procureur Narindra io niteny hoe rehefa afera ngeza be dia any Fanirisoa dia izy mi-commande hoe ty atao dia ty atao dia ty atao. Rehefa zavatra misy vola be zany dia tsy maintsy ao anatin'ny Fanirisoa Henoinareo ty zavatra ty, rehefa zavatra misy vola be gros lot dia ao anatiny foana le Fanirisoa. Fita Fitahiana. Merci Tina Meva, merci beaucoup pour le cœur an. Misaotra betsaka ny hatraneho hatramin'ny farany ianareo fa avelako atory nareo. Rahampitso tsika mbola misy sujet foana tsika. Alatsao anaty MP koa izay zavatra tianareo hitarainana dia selectionner-ko hoe inona avy le maha ory anareo dia on va parler ça demain, on parlera ça demain, tenentsika eto daholo daholo fa nareo mila mi avelao ireny olona miteny ireny hoe ny hatsembohan'ny tavanay no ihinananay e, ah zay tsy maintsy miasa, bien sur tsy maintsy miasa nareo fa maninona zany no avelanareo fotsiny ireny antitra be ireny no tsy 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 Reny osa reny, reny quatre mille reny fa nareo anie mahavita miasa e! Mba tsy maintsy miasa koa vao mahazo vola sy mihinana. Fa maninona ny firenenareo andeha ataonareo pourri anjakan'ny vahiny? Nareo ve mitapy e? Zahay aty andafy aty ange reto ka ka tena hoe tsy tompony zahay fa mpamerin-doha e! Fa maninona nefa nenareo omenareo vahiny? Afaka atao ny mandray vahiny fa tsy mila mena laka ny vahiny hoe andao andeha hanao oligarque, oligarque, oligarchie zany an! Fi, fikambanana averiko kely foana, fikambanana dia tiany ho poussena eo ireo Fanirisoa na PRRM eo amin'ny fitondrana dia zareo manodina ny lohan'ireo hoe zao indray atao, zao indray atao, zao indray atao. Intérêt personnel. Ampa-milliardaire an-dry zareo. Ary reo ange manana vouloir reo e, andeha ho franc-maçon reo kelikely. Zay ny nendreo. Hainareo ny dikan'izany zavatra zany fa zany franc-maçon zany tsy mandray zavatra tsisy dikany fa tsy maintsy olona mpanakarena. Dia mitady an'izany zareo. Fa tena lazaiko anareo zany an. Ary le Fanirisoa tena io teneny rehetra rehetra io tsy fitiavan-tanindrazana se ndry no miteny an-dry tompony zay foana hoe qui qui s'excuse s'accuse akia ndry no tena tsy tia tanindrazana fa fa semblant daholo io ataon-dry rehetra rehetra io fa ny dian-dry eo an hanenjikisa ohatry ny nataony teo aloha satria io ihany milliardaire ihany zao de hanenjikisa ndry zay aza atao an'izany an fa tsy zany fanarahana an Zay aza atao andrian zany an. Mbola averiko amin-dry indray vatolampy ampiandihizan-dry izao tahiny izao. Ohatry ny niteny-dry tamin'i Fleury Rakotomalala. Matoa ndry mamaly anah à minuit à Madagascar, misy zavatra ao zay tafita tany amin-dry ary nanitikitika an-dry, de zay le atao hoe kobokobono ny marina ka milaza ny tsy anontaniana, de zay no atao hoe manipulatrice ndry satria le zavatra ataon-dry retraretra accuser-ndry anah de ndry tsy mety diso, jamais ndry diso satria ndry mieritreritra hoe za ko ministre za n'inon'olona. 300 et quelques followers ndry 300 k et quelques followers a réaction ndry nge nidina be e tam ndry vao lany ministre nge 50 réaction 50 mille réaction et là maintenant même 2000 4000 ny azondry 33 k za 47 k za ato am bonheur loyauté io mbola am 23 heures alina any Madagasikara mbola 3000 4000 400 ny maso mijery anah. Be dia be ny vue azoko. Intéressé ilay olona. Fa ndry efa tsy intéressant intsony ny zavatra tenenin-dry. Efa lainga. Ireo mpanao commentaire mpinono an-dry sy milelaka an-dry ireo sisa no no mipory ny zavatra ataon-dry. Mais bientôt mbola hi se rendre compte koa ireo io. Hoe ah marina ihany nen'le i Tahina adala iny ozy izy zareo un jour tôt ou tard ary j'en suis sur là maintenant efa misy olona manao an'izany ao miverina ato aminà be dia be anie ny olona niady anà taloha e noho ny zavatra ataon-dry sy ny fampirisihana ataon-dry satria zay le izy fa raisiko le olona tonga ato le olona Niova koa moa le Facebook de miverina daholo le olona bloqué hatramizay de miteny aho am commentaire hiombona ve zany tsika hoa de oui hiombona ozy izy satria nahoana hitany amizay hoe hoe manana raisonnement fa zay le izy zay le izy ndry zany olona maudit zany ndry Rafanirisoa a zay no tena hitako amindry azondry ndry natao hoe olona maudit tsy atoro andry zany Androany ndry maka fahefana de rapitso ndry mitsoaka de any ndry sesitany any ndry fito taona folo taona de sady tsisy vie de famille tsisy fiainana vanona sy mivelona ihany zany ndry fa mitsopozipozy e azondry ohatrohatr'izay le fiainandry nazavaindry teo hoe gadra lava zany moa zany de hoe gadra lava zany hono hoe hoe ah indray mandeha any izy sa ah rehefa gadra de gadra rangaha mazava amindry zay. Fa tsy eo ndry manasa vangy mandeha manodina ny lohan'ireo olona mpilelaka ndry ireo. Ireo ange olona fantatra fa mpilelaka ndry sans intérêt, sans intérêt any amindry. Milelaka comme ça fotsiny izy. Satria za raha te hilelaka ndry de nanaraka tena ohatran'ny ohatran'ireo ataondreo nanao alika kely ndry teny mais non. Tsy za zany sady za tsy mivelomin-dry, manana ny maha izy anah ary manana ny raisonnement-ko aho, hiaro an'io fireneko io, hiaro an'ireo Malagasy ireo aho noho ny tolona nivadihan-dry. Haute trahison ange ny zavatra ataon-dry any tolona e! Ary ireo gasy retraretra naman-dry aty andafy ireo, namen-dry menace hoe nareo any France any an, raha mivadika aminah ataoko malala ny anarako nareo. Eh ndry iza ny olona niteny an-dry antenenan-dry ahy zany fa za tsy hanonona anaran'olona fa zao fotsiny tiako lazaina amin-dry za tsy mody any fa reo mbola misy zavatra be dia be sy fianakaviana sy mody any de zay ny atahorana satria ndry mpampigadragadra na zao ara mbola ato anaty commentaire ato ao anaty MP koa be dia be hoe ie aty rehefa miteny de tonga de tedaviny any an-trano anao de gadraina eh ndry tena mpanagadragadra Koto Zafiala no lexisy amin'ny fiainana ataondry fa tsisy fiovana eo liberté d'expression zany. Zany reto nataon'io nataon'io intimidation ao e, ozy izy nataony hoe aza avoaboaka hono ny sariny hono fa asa na hoe inona moa zany ny sary navoaboakako io na inona fa aza avoaboaka hono ny sariny hono fa raha be raha misy ary fankahalanao anah hono aza avoavoaka hono ny sariny, halako mihitsy ndry halako hatrany anaty kilaoty ndry, hatria ndry ratsy loha, ratsy toetra, egoiste, za tsy mila olona egoiste, tamin'ny voalohany tena ndry Tena nataon-dry nanelanelana, nataoko nanelanelana ny anti intelm iny, zay niresahako an'iny intelm iny tamin'ny voalohany satria ndry tsy mety manao message, tsy mety mamaly anah, sao konko iny intelm iny hanoratsora-poana eo sy andeha miseho hoe hanala baraka anah eo, za ndray tsy matahotra an'izany aho satria j'ai rien dit de mal, za za tena tena niteny taminy hoe za hoa aza ataonareo ohatran'izao hoa fa sinon an. Tena hoe péter un câble ato anatin'ity Facebook ity hoa za. Miantso an'iny Antelme iny, mbola ao izay message izay. Tsy nihaino anah nareo. Mbola nasiako nareo tamin'izay. Mbola tsy fantatro io resaka karana io a. Mbola tsisy tsisy resaka haiko hoe io Kofali Daya io tamin'izany, tsisy resaka haiko hoe io oligarque karana io tamin'izany, tena mbola tsy haiko. Fa ry Cynthia a, efa niteny an'le zavatra foana fa za tsy mbola à la page. Za zany mbola focalise foana any amle hoe hanova izy hanova izy hanova izy. De ozy izy a, tsombotry ve hoa niaraka ihany de rasta vao hifanary. Antony zay teniko zay de zao, be de be ny diaspora aty mba mila place hanova le firenena, mifirankaraliaka. Reny ataony reny mihitsy ary zay hoe ireo hono alika hono anatin'ilay bulldozer nataony story reny, reny. Dia mbola ni confirmer-ny an'ilay vavany tamin'izy nitenenina tenenin'ilay mpanao gazety hoe ny antony tsy tsy mahatezitra an'ireo anah dia tsy natsoiko intsony ireo dia marary fo. Iza konko mitambitamby an'izay antso ndry. 31 janvier anie ndry mbola nanao anah ko intimidation hoe ie avoaho indray io io message io hozy izy ndry sady mbola nasian-dry article konko hoe fantatry ndry tsara ny any andafy fa zao avia ki torio a! Za anie mi-inviter an-dry e! Avia torio ahitan-dry an'izany fa reciproque ny affaire satria inona? Ny intimidation an-dry mihitsy farany en tant que ndry personnage public ny antony nitabatabako eto a nohon'ny tolona tsy mety amin'ny ataon-dry ankoatr'izay tsy idirako. Azon-dry izay e! Fa indry mihitsy izany no tsy fantatro e! Inona izany ny intérêt-ndry hi-intimider anà? Avoahy eo anie ny sariko e! Autorisation-ndry iny nakany iny sary iny, nimôlamôla mihitsy ndry nanao rouge à lèvres tamin'ilay ndry niantso anahako hoe aa tongava manao vacances e! Aa tsy manam-bola aho fa za mbola manana zavatra ohatr'izao. Eto andriny ny billet-ko. Ohatr'izany ve dia tsy mpinamana miresaka ohatran'izany. Mbola tsisy intention za hoe handeha hanao enregistrement ndry. Satria za mandeha fahitsiako. Aa aleo mba asiana capture d'écran e. Ana dia ahoana? Autorisé tany amin-dry iny capture d'écran iny ka navoakako ary iny an, mbo efa autorisé tany amin-dry. Fa za aza anaovana lohan'alika. Ndry tsy asiako fotony zany ndry à partir du moment za mivadihan-dry. Raha tian-dry ho fantatra dia frustration zany zavatra zany. Frustration amin'ny tolona tsy nifanaraka tamin'ny tolona nataontsika taty. Fa tsy hoe frustration tsy nahazo place. Bon je m'en fous place. C'est elle qui m'a proposé. Dia za raha miteny hoe za tsisy za tsy tsy possible amin'izany. Iza kokoa inona koa moa ny andeha ataoko any? Zanako atiako inona ny andeha ataoko any? Place place inona koa? Ie, amin'izay mangina fa tsy mitabataba. Amin'izay mangina fa tsy mitabataba amin'izay. Fa za za nga tsy za tsy adalain'io ka. Za tsy adalain'io. Hitanareo reny fotsiny reny fotsiny reny fotsiny ny preuve omeko anareo. Manaraka ato izao ny mpitsongo diany. Bravo bravo. Tiako mihitsy manaraka an'izay teneniko. Za indray tsy mi-s'intéresser amin'ny publication ndry. Ataoko vakian'ny namako fotsiny dia capturer-ny rehefa midiry mal anah dia iny pièce jointe any amin'ny tribunal. Mi-traiter anah adala zany nga ndry nanana porofo? Ahoana moa zany mi-traiter ndry adala? Ndry daholo no mampirisika an'ireny olona ireny hoe za ataovy adala, ataovy an'izao, ataovy an'izao. Olona tsisy saina. Ndry ara mba mihaino olona adalako. Matoa ndry mamaly anah minuit ndry ne adala mitovy anah zany mamaly olona adala e. Tsy azoko mihitsy. Oviana akia ndry ry Fanirisoa vao hiova amin'io toetra ndry io? Ka zavatra henoko ange ki ka tena hoe tamin'ny za efa manomboka migidragidra ndry tato anie ki ka henoko henoko be dia be le hoe io ozy izy izy io maha Fanirisoa azy ozy izy a, za niara niasa an'io firy taona tao tao tribonaly tao ozy izy a, io mi-tomber ny masque an'izy hitanareo io ozy izy, sasany zany moa tonga de manompa anah mihitsy hoe enao de naman'io olona ohatran'izao io, gaga fotsiny aho. Tena gaga, za hoa tsy naman'io izany fa namana mpitolona, namana mpitolona. Fa tsy nam- namana hoa misy karazany be dia be ry Fanirisoa. Namana mifampiditra trano. Ohatrinareo samby intsony zao mpinamana, collègue, non tsy collègue fa mpiara-mianatra teny Ankatso de nareo koa ohatry ny niady nefa tsy haiko amin'izao nareo na ohatra mifanaraka, iny konko moa tsy fantatro rahateo. Zany, hafa izay zao, namana ohatry ny hoe namana mifampiditra an-trano misakafo any amin-dry, za mbola tsy nampiditra an-dry taty an-tranoko, za koa mbola tsy niditra tany an-tranon-dry fa mifampi-contact tanaty Facebook ndao hitolona, ndao zao, ataovy zao, ataovy zao, ataovy zao. Namana ny anaran'izany. Namana rehefa mandeha eny an-dalana na tsy mifankahalala ary dia ahoana eh? Misy namana ako mba miaraka aminao tao fiaraka taminao. Ohatr'izany atao hoe namana. Andeha hijery tennis any amin'ny Laurent Garros aho. Dia tsisy namana fa za rery. Dia eny an-dalana eny aho mahita namana. Ah oui, ça fait plaisir d'être avec vous, on y va ensemble. Izay no atao hoe namana. Na dia namana vao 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 hita androany arany. Fa tsy haiko hoe inona ny fandraisan-dry Aleny namana nefa ndry manao selfie ohatran'izao mihitsy maka sary miaraka aminay Cynthia. Odo e. Resaka Ambohimalaza le feno tahiny mihitsy ry Fita. Hitanareo ny firan'ireo ireo fianakaviana Ambohimalaza ireo a, dia marary mihitsy mamanombana amin'izao fotoana izao satria nahaizany vava be. Ndry aloha ny Fanirisoa mbola hivaly an-dry ny zavatra ataon-dry amin'ireo olona ireo. Izay dia lazaiko an-dry. Be dia be ny zioga hoentin-dry eo ambony ao ao ambony lamosin-dry. Ary mbola naverin-dry indray koa manko ilay resaka cocaïne hoe mila alaiko hono ny tanin'olona nefa sans preuve. Raha ohatra ndry ka nanaiky, raha ohatra ndry tsy nanaiky hatramin'ny voaloha, dia tokony tsy nanaiky hatramin'ny voaloha, fa tsy izao ndry vao hody manao an'izany teny izany fa nefa ndry niteny mihitsy hoe oui je fais le nécessaire. Ary inona moa mbola noteneniko an-dry? Bien mal acquis le trano. Ohatry ny ahoana ny procédure an'izany? Mbola ho avy konko ny ho avy konko ny ampamoaka an'izay zavatra izay hoe ndry mody manao an'izany eto amason'olona ato anaty Facebook fotsiny hoe hoe tsy ananako preuve nanaovana an'ilay trano. Nefa ilay zavatra efa henoko any ambadika any fa efa nampanao efa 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 ny zokindry no mi-s'occuper an'ilay dossier. Za aza ataotao an'izany a! Mandeha makamaka fon'olona sy mpandainga velona mythomane alika maty tsovana ato amin'ity Facebook ity, manipulatrice ato anatin'ity Facebook ity dia mi-accuser anah fotsiny hoe zao zao nefa efa fanarahana zao tao anaty message hoe zao dia zao zao atao ity mbola tsy nahazo toerana teo ndry nanaiky tsara ndry oui atao daholo ireo atao daholo ireo androany ndry mivadika aminah fa hoe za mi-forcer ndry fa hoe alaina le tanin'olona tsy menatra akory le ramatoa be ty. De toute façon tôt ou tard tsy maintsy alaina ny bien mal acquis any Anosy Belleville raha tsy efa nalainareo. Tovy anatin'ny sain-dry izay, ho hitanay ny marina an'izay. Misy procédure ange io e. Ary procédure zany tokony ho fantatry ndry fa tsy tokony ndry mi-accuser anah hoe tsisy preuve akory tsisy nino, preuve any amin-dry efa nifampiresahana zany zavatra zany. Nifampiresahana au téléphone mihitsy. Mila ordonnance io, hitedavana ny ressource an'ilay olona taty hoe ahoana ry zareo manana train de vie mahavita trano en milliards au bout de trois mois nefa ny asany aty vendeuse. Zay zao zavatra ameko an-dry. Le katy cocaïne pareil. Ampiasoan-dry sy Moarama fotsiny a tamin'ny voaloha hoe mbola ao encapsateur eo manao inona asa terivozona je sais pas quoi le terme technique là. Ary izao tsika miteny izao, efa niala tao tamin'ny le 15 tamin'ny iray maraina ireo tonga dia ny ampitson'iny ireo nandeha tany Dubaï ny anankiray, aty à France anankiray cocaïne sy melda. Tsy ndry ny namoaka andreo fa efa complicité anareo le izy matoa ndry a amzao raha miaro Rama mandainga aminahako voatsely miaro Rama mande mandefa message aminah hoe mbola ao ao soamatsara reo nefa ny anakiray efa aty a France ny anakiray any Dubaï tanareo zany zany de nenio foana ny marina rehefa rehefa tratra ohatran'izao zao hanao publication ndray zao ministre nareo tsisy atao raha contre an'ity anah ty très bien tovy foana tovy foana zarako mihitsy ny arany Ka za prevenir anareo ry coca ry cocaïne rehetra rehetra ao Nosy Be Hellville ao. Tsongoko tsirairay nareo leran'io tsy ao tsony. Tandremo diso fihetsika fa tsongoko tsirairay nareo. Matoa nareo zay nanao an'io hoe ara-dalàna, antidaté, moi je vais bien manao an'i exequatur ny ordonnance à Madagascar aty à France hijereko surtout ty sapity ty hijereko ny ressources. Ahoana nahavitany io trano io au bout de trois mois? Tu verras. Zay nendrasako tamin'i Fanirisoa fa tsy nataony dia za ndray no takiany hoe za ndray nalainy baraka hoe tiako alaina ilay tranon'olona. Alaiko atao inona ny tranon'olona? Efa nazavaiko ange zany zavatra zany, raha azo ny bien mal acquis, 30 pour cent ho ana ho an'izay olona manaraka anah satria misy dépense andeha ho any fa ny 70 pour cent ho an'olona any atsimo, ampiana ny olona any atsimo. Zahay aty andafy re tompoko ô, rehefa manao zavatra na ohatra hoe petraka, ho anah manokana an, za intégré tsara eto andafy eto, fantatro ny fahamarinana eto andafy eto, na un euro ary ny volanao mihoatra aty dia soloina, raha za raha za manokana andeha hitantam-bola zany, tsy ho hitanareo mihitsy za andeha hangalatra an'iny vola iny satria manana conscience ko aho, manana manana ny fisainako aho hoe Tsy moi je prends pas ce qui n'a pas m'appartient pas c'est ça zay foana ny éducation omeko ny zanako tu prends pas rehefa tsy za nividy an'io zavatra io tsy zany andeha hanao fetsifetsy anareo fa tonga za de loyal aminareo hoe raha azo ny bien mal acquis tsy manao ohatran'io Fanirisoa io hoe azo ny bien mal acquis de fihininy any rery ho anazy lasa milliardaire izy Et sur et certain nge za amin'ireo trano dimy cinq vi izy manko miteny fa manala baraka anazy aho amin'le villa cinq mbola ho avy akia zany e mbola ho avy ne ny enregistrement zany rehetra rehetra e ndry miteny hoe ah tsisy enregistrement zany tsisy preuve zany mbola ho avy mbola ho avy Za tsy mavita rery mandeha maka bien ana Malaky any Anosy Be Hellville ka ho entiko amin'ny ankizy any Tuliar. Marary ny aiko amin'ireo ankizy kere reo. Tsy maintsy an, tsy vola aty an-tanako koa ny andeha se deplacer any. Mila misy olona miaraka aminà. Mba 30 pour cent no alainay, ohatrindry mitaky prime hamerina ny volan-dRavatomanga cinq millions de dollars. Amizay ary mbola tsy miferan-dry eo koa reo ohatr'inona ny prime ndry nenah ary au moins mazava hoe 30 pour cent en bien mal acquis fa ny an-dry mbola tsy fantatra nalain-dry amin'ny prime cinq millions de dollars mal malheureusement moa tsy ni aboutir le izy na le vahoaka nino an-dry ary alefa Fanirisoa io ministra mahavita eh mampalahelo anakahy. Na mety zay ary ange tafaverina eo mety any am-paosindry daholo e. Inona moa no mampiady anareo sy mampiady anareo sy PRRM amin'izao? Aiza le compteur misy arme an-dRavatomanga? Zay anie mampiady anareo amin'izao e. Fa zay kosa aloha tsy hanaraka an'izany na miady nareo tsy miady fa nareo ihany an, Koto Zafy any Lexis nareo any mifanambitamby avy eo sy mifanaraka dia ao nareo. Merci beaucoup i Mamitiana. Ah za moi je suis comme ça. Za tsy tsy tiako ny anah manao fetsifetsy aman'olona. Fetsifetsy aman'olona. Eritreretinareo hoe za a tena hoe ireo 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 clienteko rehetra rehetra eto andafy eto ireo, ireo vazaha tena hitanareo manankarena be ireo. Mipetrapetraka eny ny zavatra rehetra rehetra, diamant, volamena et tout mais hum matoky anah zareo. Matoa omen-dry zareo anah ny lakile, hoentiko mody ny lakile, dia matoky anah zareo. Za zany zay, zay, zay aho de naissance, tsy natao aho handeha hangalatra. Fa nenitony, ngamba zay mihitsy izy de naissance hoe natao ho tonga eo izy an, handeha hanao fetsifetsy. Dia zay ilay mahatonga anah miteny anareo hoe andeha izy zao hitsoaka rehefa kelikely satria za tsy hanaiky an'io hatramin'ny farany an. Fa tonga dia ataovy asiany hoe aiza izy ny andeha asiany ny tongony. 276 nareo a, efa efa minuit moins ny aminareo zao, mankasitraka be dia be. Tena cœur sur vous satria le zavatra lazaiko isan'andro isan'andro eto tena tafiditra ao aminareo ary iriko nareo a mba hanampita an'izany amin'ny mpiray vodirindrina aminareo. Teneno fa tsy mety izany. Tsy mety izany. Bien mal acquis no nandeha takianao a! Maninona no tsy kitihanao ireo oligarques ireo? Maninona tsy kitihanao ireo karana ireo? Mbola ho avy hoa le inona ity izy? Mbola ho avy hoa le resaka resaka vary io. Mbola ho avy io. Inona no tsy kitihan-dry karana ireo? Misy afera maventy be ao anatin'io. Satria tsy kitihan-dry mihitsy le izy. Le banque aziana nindramana vola. Debloquena le mandataire. An, fantatro daholo zany fa calmos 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 mbola ho avy zany. Ndana indray manao pub rehefa avy eo. Nandana indray manao pub rehefa avy eo. Tsy hanaiky intsony aho hoe amin'ny fanosoram-potaka. Alaivo daholo indray ny mpanao gazetin'i Madagasikara rehetra rehetra. Plus de vue anah zany, visibilité-ako. Vao may ny olona manaraka anah. Ndana. Ndana, ndana, ndany. Efa fataon-dry ne zany e. Manam-bola ndry hividianana an'ireny. Ireny ange re olona olona vidiana vola e. Fa tsy hoe alailaina fahatany ireny olona manao publication anazy sy ny sisa ireny e. Any Qatar hozy izy izy mipetraka hozy Miray. Any izy sesitany any izy e! Fa raha mbola tsika koa zany ny eo de tsy tafody eo izy e! Zay zany le izy. Ohatr'izay foana zany ny fiainana e! Mandra-maty. Ary olona ohatr'ireny efa nisy gadra trois ans d'emprisonnement ferme sy inculpation dimy a! Efa maloto casier judiciaire tsy mahazo manao amin'ny anjara fonction publique intsony. Tonga de mandeha any izy zany e! Manao sesitany ny tenany any izy zany e! Zay. Hay ny aminareo fa amin'ny dimy maraina aiza ny any aminareo ry Fitahiana? Merci Kify a! Zavatra azo makarakara mihitsy Mamitiana avoaka amin'ny culot d'eau ka! Za aloha dia tsy za zany Tahiana hoe ampihinana sakafo na ampiakanjo ny zanako a na mpanao vacances ny zanako amin'ny resaka magouille zany! Jamais! Tsy za zany tenenina hoe alaivo akia ny volany ah vola adala tompo non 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 vola adala tompo fa alahelom-bahoaka akia ah ndry mpampirisika gasy an'izany alaivo ny volany e vola adala tompo ozy ndry tamin-dry taty andafy tsy menatra akoriny zany ve de mba éducation omen-dry amin'ny malagasy fantatry ndry tsara fa fa vola tsy tsy nisasarana ampinanan-dry olona. Nareo gasy koa aza mba tia vola nareo fa vola tsy angidy. Fahamarinana no mamy. Fa tsy hoe zay sahirana dia tsy maintsy alainay le vola dia tsy maintsy manao compte fake zay manompanompa anao ato ry madame Tahina. Dia mahavita anareo firy taona iny vola iny. Ndreo dia hanenenanareo un jour tsy hainareo ny zafikeliko ny zanako ny andeha hanampy anareo hanampy ny zanakareo sy ny zafikelinareo tsika efa maty daholo. Zany anie le tsy hanaovan-dratsy re olona e. Zany no tsy anaovan-dratsy. Tsy adala ny Ntaolo miteny hoe ny tany boribory. Tantaraiko zavatra nareo. Ampatonga saina anareo ity zavatra ity. Io ramatoa io mipetraka teo akaiko tao Nosy Be Helleville. Izy manambady vazaha aty a France fa vazaha antitra. Dia izy manambady aman-janaka niteraka roa ao Madagasikara, atao Madagasikara atao Nosy Be Helleville. Io ramatoa io mipetrapetraka avy miasa dia mipetrapetraka eo amoron-dalana eo zahay. Eo akaikin'ny tranony. Dia za tamin'izay efa nisy litige tamin'ny rain-janako, tamin'ny ex mari-ako. Dia niala avy any ilay ex mari-ako io nitondra tômôbila dia dia izay mipetraka eo io a, fa io pneu io ohatran'izao sisa no tsy teo amin'ny tongotrako, andeha hoseny za. Dia za tsy nahafantatra hoe zareo mpisipa fa tonga dia noroasiny za. Satria tsy niaro anah izy zany. Dia raha aty andafy anefa izany zavatra izany an, dia non assistance en perso à personne en danger. Fa Madagasikara moa izany an, mandefitra ny tena dia nandeha. Un jour amin'izay arany, nifanena anah tetsy Saint Lazare dia nenjehako. Dia natsoko. Dia tadidinao ve hoa za nataonao ohatran'izao sy ohatran'izao samy aty a France tsika izao a. Fa nitari-dositra nandeha. Tsy te hahita anah. Ha za io drako maika e. Train-nakà. Narahako, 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 narahako. Menatra, tsy te hahita ny tavako satria ratsy loha loatra. Zany ny fanaovako an'ireny. Zay no teneniko hoe nareo karamaina vola kely 5000 ray alina aty manompanompana aty an! Misorisolelaka aty ndreo de ny taranako no na ny taranan-janako ny andeha hanavotra ny taranakareo un jour. Jamais aloha ny taranak'i Fanirisoa ndeha hiaro ny taranako. Jamais! Satria nenaha aty andafy daholo manana ny maha izy azy. Tsy maharesy antsika ireo hozy izy Suzanne. Merci, merci beaucoup Suzanne. Za na tsy makany Madagasikara ara, za zany a, hitanareo ma, but-ako an, mila manao zavatra mahafinaritra fotsiny ho anareo. Zay ny but-ako. Fa vao une fois misy olona mi-derderange anareo, tsy miheno anareo, dia efa eto aho. Fa za Rehefa vita ity tolona ataoko ity, tsy haiko hoe rahoviana, tonga ny fifidianana 2028, mandray anjara daholo ny antoko rehetra rehetra, dia mahafaly anah raha ohatra ka fifidianana mangarahara dia za mangina amin'izay aho. Tsy tsy miditra tsy miditra tsy miditra intsony aho à partir ny 2028 satria mbo haka hianoka an'le taonako efa bientôt zany demi siècle dia mba tiako zany aho tranquille amin'izay. Azonareo? Fa ity zavatra ataon'ity Fanirisoa ity tena tsy mety satria 2022 zahay teto foana nanozongozona hoe miala Rajoelina miala Rajoelina dia allez voir tsy izay ny zavatra niseho fa mbola pire pire en pire ny zavatra teneniny pire et pire pire en pire moa zany fiteny hoe amin'ny zavatra nataon'ireo teo aloha no mbola tohizan'le Fanirisoa ity corruption Tsy afaka akory ny corruption re olona, tsy afaka. Lazainy fa hoe lazainy fa hoe diovina ny tribunal a, maketsy ny tribunal a, patatine merci Lydia. Ah, diovina ny tribunal fa tsy afaka, tsy afaka. Ny any am-paosiny no fenoiny. Mba zarao le bien mal acquis ho an'ny vahoaka malagasy. Fa aza dia atao an'izany. Tena bon, bien mal acquis zany a, tokony ho an'ny vahoaka malagasy mihitsy izany fa tsy ho an-dry. Ny asan-dry eo a, mahazo karama en tant que ministre de la justice a, indemnité a, dia voiture de fonction publique a, dia trano a, ny trano. Ny vavan-dry ara moa tamin'ireo juge ireo hono dia hozy izy hono ny vavany hoe za efa zatra nipetraka tamin'ny trano nisy piscine tany andafy. Tranon-dry feno gadradraka be iny ve dia trano misy piscine le teto Paris iny. Amin'izay tsy haiko firy mètre carré ny anaty ary mbola ngeza. Dia avy eo ndry tonga nifindra tany à Dijon dia nipetraka tamin'ny HLM ko misy piscine inona ny HLM nefa HLM kongoroto be. Dia maninona no manao toetra ohatran'izany? Dia hoe za tsy hipetraka amle amle batiment omen'ny fanjakana anazy zany fa any amin'ny tranon'ny karana izy mipetraka amizao. Ie, presque presque demi siècle plus tard ry Fafah. Miezaka mba ho manja e. Fa satria nge io zao tsisy io zao tsisy filtre nge io hitanareo io e. Satria ny en direct tsisy filtre tsony. Efa somary antitrantitra ihany ny volo efa fotsy, ny masoko aloha mbola ça va fa ty fotsiny le hitanareo manao l'écran de protégeko amin'ity le izy misy an'le anti reflet et tout ça de manao l'écran ohatr'izao de tsy maintsy protégeko ny masoko fa ny masoko ça va tsara an. Ny santé-ako Inch'Allah ça va tsara ny misy fotoana fotsiny par rapport ny émotion-ko miakatra kely ny tension-ko a mais il faut reste zen satria ny dokotera tsy mety hanome fanafody tension anahy satria za tsisy tension fozy izy hoe mila arakaraka ny émotion zany ny tension ohatran'ny hoe ianao faly loatra de miakatra izy Diso tezitra loatra dia miakatra izy dia zay le izy fa le za natao mapa a misy appareil zay mapa ny anarany dia ahitana ny mesure ny tension nao dia hoentinao matory 24 heures dia iny no ahafantarana hoe misy tension ianao sa tsisy dia za za tsisy donc a tout va bien za tsisy cholesterol za tsisy diabète za tsisy tsisy Ah ino ty izy albumine et tout ça ah Inch'Allah ah deraina Jesosy amizay aloha ny bika mbola hitanareo tsara fa un peu naninona fotsiny lasa grossi kely fotsiny aho satria rehefa vacances dia mihinan-kanina dia matory fotsiny Ny villa Ankarana no ananan'iny Radidi e! Radadi e! Anakonda Anakonda en personne hono. Merci eky ry Fitia. Merci merci eky Vony. Ventso a. Mbola tsy dodo ndry. Avelako amizay nareo dodo fa minuit. Mbola 252 nareo minuit. Tohizantsika foana ity, alefaso MP aminah ny zavatra tianareo tenenina, tohizantsika foana ity. Une fois za mivavaka foana a, mivavaka foana mivavaka foana dia misy betise ataon'io vehivavy io foana fa jerenareo eo tsara. Dia jerenareo eo tsara fa mivavaka tsika mba ho tanteraka ny remaniement a, dia mivavaka tsika mba tsinjovy ny Fanahy Masina ny sain'io PRRM io a, mba tsy hameno Tsy mila eo tsony io vehivavy io, tsy mila eo tsony, tsisy mi, tsisy hoe preuve mbola tediavinareo ry PRRM fa zao zavatra rehetra rehetra zao avadibadio daholo ny publication-ko rehetra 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 rehetra, zavatra tsisy vitany, inona ny vitany teo, teneno anay Fanirisoa inona ny vitan-dry eo amin'ny firenena, laozan-dry manenjika an-dRakoto, laozan-dry manenjika an-dRabe, Zao indray niakatra firy mille akia le mitady an'i dadan'i Jemima sy iza moa? Lelike miaiky anareo akia za! Nampiakarina indray ny vidiny le mitady an'i dadan'i Jemima sy iny, iny no manahirana andry, inona ny vitan-dry zany depuis 4 mois? Zay fotsiny PRRM, inona ny vitany? Tsisy! Fampandriana drisy. Moa ve tontosa anle deux mois à trois mois ampody anle bien mal acquis an-dRavatomanga? Zay ny preuve omena omenay anao. Ankoatrin'ireo preuve mbola ho avy, fangatahany vola etsy sy eroa sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. À demain a! Sady week-end après satria zoma magnifique rahampitso dia à demain tsika. Teneno anah ao anatin'ny MPA na anaty MPA ny inona ny zavatra tianareo ho tenenina eto hampanova ny firenena malagasy. Dradradradraintsika eto rahampitso a, Ambohimalaza manova profil kala feno tay a, aiza izy a, aiza ny mamany, aiza Clarisse, avohay ny tena marina ny analyse tany Maurice lazaina lazaina fa botulisme de gueule, rahampitso tsika manao anazy. Aiza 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 ataontsika mitoto afo eto. Satria natao tohatra fiakarana ireny ankizy ireny. Avohay ny rano madio, ataovy mandeha tsara ny jiro sy ny rano. Inona foana ny ivoahana aty avelanay aty a, ny ministre ny tourisme koa c'est la même chose. Gasikara, miovaova teny satria matahotra ny fiainan'i Fanirisoa, inona ny inona mbola hitazomana an'ireny olona be vava ireny dia mivadika rehefa avy eo, inona, inona. Rahampitso tsika miresaka an'izay rehetra rehetra izay. Allez, bonne nuit daholo nareo a, dia gros bisous Félicité a. Dia merci beaucoup Arina a. Ein. Tsy fony colonel hono izy sy Miray. Raha vao zay no miseho eo an, dia ahongantsika eo izy mianakavy. Zay. Efa endrikendrehana ihany ny diaspora mila manongam-panjakana. Miala teo rehefa zay no zavatra hiseho raha ohatra ka sanatria ka zay. Zany an. Miray an. Allez, ciao. Bisous.